Faly miarahaba anao any an-tokantrano any manaraka ny météo-ntsika amin'izao andro hariva izao. Ny sarintsika azo amin'ny zanabolana androany, efa lasa aloha ilay andro ratsy, io izy io hitantsika amin'ny sary io. Nahazo hery izy ary lasa rivodoza mahery vaika aloha izany fa efa any atsinanan'i La Réunion sy Maurice. Ny fiantraikany eto Madagasikara dia manome vahana ny tsioka avy any avaratra andrefana izy, mamerina antsika ao anatin'ny volon'andro fahavaratra tanteraka izany izy satria misy ihany koa moa izany etsy andaniny ny fandalovana andian-drahona na rindrin-drahona moa izany na front no tena fiantsoana azy amin'ny météo izay mikisaka mianatsinanana izany io anatin'ny 3 andro ho avy fa na izany na tsy izany tsy mikasika ny tendrony atsimon'ny nosy. Vokatr'izay dia mbola mijanona ho maina hatrany izany any Androy sy ny morontsiraky ny atsimo andrefana. Ny maripanantsika dia ahitana fiakarana tsikelikely, indrindra moa ny ambony indrindra no tena miaina an'izay ho any aty amin'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo iny. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny andro rahampitso vao maraina dia hisy ny orana tandrivindrahona mety ho rakotroka aty amin'ny tendrony avaratra andrefan'ny nosy aty any amin'ny faritry ny Diana sy Sofia. Mahazo ihany koa ny morontsiraky ny Melaky, misy an'izay orana tandrivindrahona izay ihany koa raha ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany Analamanga, Itasy ary ny ilany atsimo amin'ny faritry ny Vakinakaratra. Misy orana tandrivindrahona vao maraina ihany koa ny aty amin'ny faritra amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara aty. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ny faritra sisa ary mety hibaliaka mihitsy moa izany masoandro ho an'ny faritra sasany. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso tolakandro, misy ny orana tandrivindrahona saika mety ho raikotroka saika manerana ny nosy ankoatra ny aty amin'ny tapany atsimo, ny aty amin'ny faritry ny Androy izany tsy dia mahazo an'izay sy ny aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana aty fa ny ambiny dia saika miaina ao anatin'ny rotsakorana tandrivindrahona izay mety ho raikotroka hatrany. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso dia ahitana fiakarana ny maripana indrindra ho an'ny ambony indrindra raha ny aty ampovoan-tany tafiakatra hatrany amin'ny 29, ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia efa miakatra hatrany amin'ny 32 degré celsius izany manomboka ho an'ny rahampitso. Ny andron'ny alakamisy kosa indray dia hisy hatrany ny orana tandrivindrahona vao maraina ny faritra sasany dia efa mety miaina an'izay fa ny takariva ny saika tena mahazo an'izay ny faritra maro izay mety ho rakotroka ny maimaina izany ny aty amin'ny Fatry ny Boeny aty sy ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, aty Androy, Nosy ary any amin'ny faritra atsimo andrefana izany no maina amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ao anatin'izay dia mbola saika mijanona hatreo amin'ny 28, 27 ny aty afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia mbola tafajanona hatrany amin'ny 32 ka hatramin'ny 30 ny ambony indrindra, mafana indrindra ny aty amin'ny Ilany andrefan'ny Nosy hatrany ny toetr'androntsika ho an'ny andro zoma ny hamaranantsika azy. Misy hatrany ny orana tandrivindrahona izay mety rakotroka ary mahazo betsabetsaka amin'izay ny aty amin'ny faritra atsinanana aty izany ny tapany atsimo hatrany no maina amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ahitana fidinana kely ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanana indrindra ato amin'ny manodididina ny Vatovavy Fitovinany moa izany fa ny aty Tamatave sy any Faradofay dia mbola mijanona hatreo amin'ny 32, 31 degré celsius. Izay ny toetr'androntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka ny météo. Veloma tompoko.